Mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alakamisy sivy aprily 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma folo aprily 2026 amin'ny enina ora maraina. Tombanana ho mafy ny tsiaka atsimo any amorontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Anio alarobia valo aprily 2026 hatramin'ny rahampitso alakamisy sivy aprily 2026. Mahazo fampitandremana miloko mena ny any Morombe hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Tombana hery ihany koa ny ranomasina any amorontsiraka atsimo andrefana sy Androy ary Anosy noho ny alon-drano antonony avy atsimo andrefana. Vinavinaina hatratra ho 3,5 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja. Manomboka anio alarobia valo aprily 2026 hatramin'ny rahampitso alakamisy sivy aprily 2026 maraina. Mihatra izany ny fampitandremana miloko mena ho an'i Morombe hatramin'ny Taolagnaro. Entanina ary ny rehetra mba hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny Bomahomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Hanorana malefaka amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. An'Onjabe na Herin-dranomasina. Haavon'ny onja roa metatra. Hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Mety hisy roa anaty malefaka ny morontsiraka Ambatosoa. Ho avy atsimo, somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana, atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona Mahalana. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 30 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Ahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny telo metatra noho ny alon-drano avy atsimo. Hihena miandalana mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjona Kaboho. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilaometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na herin'ny ranomasina noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra. Hanodidina ny roa metatra amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjona kapoa hatrany amin'ny tanjona vilanandro. Hanorina tandrifin-drahona indraindray ny vao maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana na avaratra andraisana kosa ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Andrahona tsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy andrefana izany ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa amin'ny ankapobeny ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, latsaka ny aotra faingo dimy metatra. Hahatratra iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra kosa any amin'ny tendrony avaratra.